Faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Manan-kery hatrany ilay filazana miloko mena noho ny haavona alin-drano aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy, mipakatra aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty izay koa iangaviana ny mpampiasa ranomasina hitandrina na tsy handriaka mihitsy ary hanaraka ny toromarika omeny manam-pahefana eny ifotony mba hisorohantsika ny loza satria dia mety ho tonga hatrany amin'ny 4,5 metatra ny haavon'ny onja amin'iny morontsiraka iny. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana androany kosa indray, mbola mitoetra hatrany aloha izay ilay rindrin-drahona na ilay antsoina hoe front ao atsimon'ny Nosy ao na dia efa somary mihalefy hery tsikelikely izy io araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia amin'ny rahampitso hariva ary ny alakamisy kosa indray ny aly izay no manomboka mibahan-toerana indray eto Madagasikara indrindra ny ilany atsinanan'ny Nosy izany ary ahatsapana fidinana be ny maripana raha ny aty amin'ny atitany sy ny tapany atsimo manomboka ny ampitso hariva sy ny alakamisy izay fa ny azoma kosa dia efa tombanana hiverina hiakatra tsikelikely izay. Ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso, hisy ny orana tandrifindrahona aty amin'ny amorontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy aty, mahazo ihany koa ny tendrony atsimon'ny Nosy izany. Mandrahona ny andro any aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Misy zavona vao maraina kosa ny ilany andrefan'ny atitany. Maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Ny ampitso tolakandro dia hisy ny orana malefaka miatoato raha ny aty amin'ny distrikan'i Sava aty. Mandrahona kosa ny amorontsiraka atsinanana, Vatovavy Fitovinany. Mety arahana herika aty Alaotra Mangoro aty fa maina ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sisa. Ny maripana antsika ho an'ny rahampitso izay dia efa ahitana fidinana tsikelikely izany ny maripana, indrindra ny aty ampovoan-tany. Ny tany Fianarantsoa efa nahatratra 26 dia ho tafidina hatrany amin'ny 22 kosa ny ambony indrindra rahampitso amin'ny faritry ny Haute Matsiatra iny izany izay. Ilany atsinanan'ny Nosy ihany koa hahatsapana an'izay fidinana izay fa ny any andrefana izany tsisy fiovana hatrany. Ny toetr'androntsika ho an'ny alakamisy dia ahitantsika orana izany ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty, indrindra ny maraina, mandrahona mety ho arahan'erika ny ilany atsinanan'ny atitany, maina tanteraka ny andro, ny ilany andrefan'ny Nosy, ny maripana amin'izay alakamisy izay dia midina be ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimo, indrindra ho any amin'ny faritry ny Toliara any izany mety hidina hatrany amin'ny 15 raha ny ambany indrindra any Toliara. Ny andron'ny zoma kosa indray no hamaranantsika azy. Misy hatrany ny orana raha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy ny tapany maraina fa miverina maina izay ny andron'ny tolakandron'ny zoma kosa indray. Ny maripana antsika amin'ny zoma izay dia efa miakatra tsikelikely indray izany ny maripana raha ny aty afovoan-tany sy ny aty amin'ny tapany atsimo ilay niresahana teo. 9 degré ny ambany indrindra any Toliara no mafana indrindra ny morontsiraka avaratra andrefana hatrany. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.